Salama tompoko manasa anao hanara-baovao Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira Tsy mitanila, salama tompoko. Indimy 170 zao zay noraisinareo tato an-tranonareo tato Koa feno fisaorana lalandava Salama tompoko ozy faly foana miarahaba Maromaro nareo nareo mijery amin'ny télé Koa satria moa misy amin'ny youtube sy FB no niteny hoe tamin'ny heriny androany toa tsy nandeha fa lasa aloha kely fotsiny le izy fa désolé. Mety hiova tampoka ny lera ka ialana tsiny fa nisy tokoa ny clash info tamin'iny, amin'ny fito dia efa reserveo ny télécommande sao tsy mahita akory nefa efa sasany andro. Hainao ihany fa manakaiky ny fifidianana, tsy maintsy hisy matetika ny émission spéciale ka indraindray mety ho lasa aloha Ndraindray mety ho tara fa lahady tsisy classe ohatry ny loka tsisy vary. Koa rehefa afaka ny tsiny ary dia aroso ny fantsy lava ohatry ny lisitr'ireo kandida le izy mantsy misy miteny hoe maninona hono ihany tsy nilatsaka satria masina ny tany dia voloko tsy afaka. Salama ry Malagasy hifidy anao ny fanaon'ny olona sa anao adidy hifidy fa voatery sa hifidy fa afaka moa ve tsapanao ny lanjan'le vato alatsaka inona ny manosika ny olona ray andatsaka ny vato no ana kandida ray moa ve le hevitra fandresen-dahatra ataony sa izy miantso artista meno coliseum inona ny manosika anao hifidy an'iny Sady mampanala azy no manome régime. Inona no manosika anao hifidy an-dranona? Mampitafy lamba izy sady mampihinan-kanina. Le fifidianana tsy hoe arotsaka de zay ka hoe anareo amizay zao fa vita zay nenay fa zay avoakan'ny vavan'ny kandida ray de ho averina aminy ihany hoe nandainga sa nahay. Tsara le manao fety fa mba henoy ze lazainy sao lainga ireo zavatra ze nampanantenainy efa be ny namitaka efa tô tsy hay tenenina lozan'izay mbola sahy merina. Manarak'izany, tiako ny mampafantatra anareo menakavy mpanaraka tsy tapaka fa hisy fiovana kely ny fandaharana atao manaraka ny zava-misy ny tena marina e! Ankatoky ny propagandy isika izao, eny e, misy ny efa nangalatra départ, tanana efa zatra mitsotra akory atao fa takitakan'izao ny fiovan'le sary. Ny tapany voalohany na ny tapany faharoa dia ho atokana ho an'ny propagandy sy fifidianana ary ny tapany voalohany na ny tapany faharoa dia ireo vaovao feno fantsy nahazatra antsika ihany e. Izay fotsiny anie, tsy hoe hisy inona akory, maro be ny kandida ka tsy ary ho voateny daholo, ka aleo mba hanaovana classe spéciale sao ny sasany amin'izy 36 miala. Nataon'ny olona fa lisitry ny mpanala cepe kay ny lisitr'ireto kandida ny be dia be. Fa kosa efa navoakan'ny HCC moa ny lisitr'ireo kandida izay tena validé. Fa dila zay ny fe-potoana fametrahana ny vola sy ny antontan-taratasim-pirotsahana ho filoham-pirenena. 46 no voaray fa nolavina tsy manan-kery ny folo tamin'izay. Nirotsaka handimby ny tenany ihany ny filoha Hery Rajaonarimampianina, 59 taona zao i prezida mihazakazaka andeha hanenjika deuxième mandat alohan'ny neuf septembre tsy maintsy hi-demisiona. Zay moa ny lalàna ao amin'ny constitution, 60 andro mialohan'ny fifidianana, ny fitondrana dia tsy maintsy afindra tanana. Rivo Rakotovao zany manao echauffement, evida ho azy mazavament, izy no remplaçant, ny filohan'ny Sénat no mpisolo toerana, tsinona amin'ny teny frantsay hoe président par intérim, tsy titulaire fa manafana seza aloha, anao aller retour Ambohitsiroa Tsiavoloha. Marina mafy tsy ahita tsirony ao koa, dia afaka dimy taona dia hirotsaka ho filoha. Dokambarotra tompoko ô Dia aza miala fa Dokambarotra tompoko ô. Miandry ny anarako. Mbola kely za dia efa nanana nofinofy. Nanomboka tamina zavatra kely, vola madinika natao anaty boatin-drakitra. Negeda za, nataoko ampafinaretana ny zavatra daholo. Dia nifanojo tamin'ny MVola, mpiara-dalana azo antoka. Ka ny telefaoniko no lasa boatin-drakitro. Manangom-bola isan'andro za miaraka amin'ny MVola, na kaiza na kaiza misy anah. Miaraka amin'ny MVola, afaka mindram-bola keneke koa za, ka tanteraka ny nofinofiko. Mila avance? MVola avance! MVola avance, eo ny eo hatramin'ny 500 mille ariary. Antsoy dieny izao ny dièse 111 étoile 1 dièse. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous, Kentia à domicile. Laharana fahafiry? Laharana voaloha. Laharana fahafiry? Laharana faharoa. Betsaka amin'izao ireo te hilatsaka ho filoha, nareo zandry vao misondrotra nareo efa taloha. Samy manam-bola mantsy dia mba samy te handeha, fa vao tsy mahafehy ny fepetra tsy eken'ny HCC. Misy ary amin'izao efa nangalatra départ, efa navita nitety an'i Madagasikara, dia matoky tena be izy, Amin'ity tsy maintsy lanina. Nandaniny an'izay vola ambiny any an-tranony any. Hiantso artiste hampifaly ny vahoaka, sady hizara t-shirt, hizara vary amin'ny kapoaka, sady hizara vola. Tena kôzy ve zany? Raha 25 mille tsy androany de efa lany. Malagasy koa moa efa laony an'izany. Tsy mahafantatra vahoaka tsony tony rehefa lany. Dia hitety faritany, andeha fiaramanidina. Amin'ny frais sy ny lasantsy aloha ry zoky mba ahidina. Tsy hoe vao nahita vola akory dia hoe za alaina fa vahaolana maharitra amin'izao no tena ilaina. Nilatsaka ihany koa na dia nampiandry lavalava Ingahy Ravalomanana antsoina koa hoe Dada. Natao hanangana hono izy fa tsy handrava za sakanana ny mpandraharaha toa anao aza. Efa haintsika loatra f'efa teo izy niala, niverina indray nga fa mbola tsy voatohy ny lalana. Tany Toamasina natao ny fanambarana, ny résultat no hilaza zay tena faly. Dossier dia efa voarakitra tsara, mbola mety nasiana dadoany koa ary. Laingako zany fa mba te hivazivazy ohatry ny efa ela be za tsy nanao feo an'i dada. Fa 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 ao anaty lisitra koa eny toko de misy Ratsiraka aky roa, Ratsiraka rainy de de Ratsiraka zanany, candidat de secours kosa ny ankiray ngambany. Efa kopy nareo fa i Deba ny ray, Ratsiraka Didier Ignace ze tsy mahay, Ratsiraka Iarovana Roland kosa le zanany ze tsy nampoizina kay mahay mandihy be le ranamana tao am coliseum fa nareo nga ahoana tam Roland Ratsiraka nanao anle feo nanamody botakely kay mahay midansa be raha ohatry ny fahaizany mandihy ny fitondrany poinsa be. 46 hoy aho no taratasy voaray fa nolavina kosa ny anky folo tamizay noho ny tsy fahampiana taratasy samihafa, 36 sisa no soavaly tena lasa. Mirakoto Jean Pierre tsy nitondra résidence, mahavimbina Alain tsy nahavimbina quittance, Georges Désiré tsisy casier judiciaire, mba manomeza kely amle vola saika very. Vitsivitsy maromaro ry zareo ananky folo, tsy tafakatra sahady nefa mbola tsisy toro, tsy nahavita na de demi tour ny ramora, atambaro ny vola anasoavana tontolo. 36 zany sisa no tena isa farany, deuxième tour mazava, fifidianana antsinjarany, mpitady seza ny betsaka na vato aparitaka, atao be dia be amin'izay ny halatra tsisy mahita, fa nandalo teto amintsika i Kemi Seba, lehilahy mpitolona franco beninois, mpiaro fatratra ny kolontsaina afrikana izy, mba hialana amin'ny geja ataon'ny vahiny zany rankizy. Ny forum économique international no tena nanasana azy ho tonga teto an-tanàna, nanararaotra izany fandalovana izany ny fikambanana kolontsaina mainty ka nanontany hoe mba meo hafatra kely ny tanora malagasy tia miresaka amin'ny tanora i Kemi Seba mantsy ka nilaza izy fa tsy tokony hiandry ny mpitondra fa ny tanora tsirairay dia efa afaka manova. Aleo ny tanora hanana fijery vaovao mba azahoany ny tena zava-misy amin'izao. Tsy tokony ho tapenam-bava tsony isika, indrindra moa fa isika samy zanak'i Afrika. Hofaranako amin'ny ventiny be raha sitrakareo, sady sakafo be otri-pahalalana rahateo. Dia nivaky boky, nivaky boky orinao a! Feno haren-tsaina tsy lany tovozina ao. Fanamarihana ny faha 66 taona ny fikambanan'ny poety sy ny mpanoratra gasy Avatsa-Upem dia raikitra ary fotom ny olona hanao diabe tondra boky ray avy. Alarobia dimy septambra amin'ny 11 no fotoana. Samia mitondra boky daholo. Mandritra ny dia dia samy mamaky ny azy ny olona tsirairay ary tena vakiana mafy. Eo amin'ny lapan'ny tanàna dia avy eo mandalo gara dia eo amin'ny tahala rarihasina no miafara. Io le dia rodobe ny vaky boky an-dalambe. Andao hamaky boky e, vakiana fotsiny anie. Zay tia vaky boky, tia fahalalana, tia fandrosoana, tompoko salama. Na te hanampy anay e, alefaso MVola. Te hiantso anay e, manaova telma mora. Telma ihany anay e, safidiko Malagasy numéro ray e. Misaotra tompoko, misaotra anao nanara-baovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira.